lalàna eo a dia graduena ny lalàna misy zavatra azo tapahana any amin'ny faritra ary amin'izay fotoana izay a tsy io affectation misy amin'izao fotoana izao io na ampiarina amin'ny fonctionnaire tonga androany le mpitsara izy ne tsy mieritreritra ny hijanona akongo affectation ny anazy avy any fianaratsoa izy ohatra de tonga akongo izy manao ny mission a 3 ans izy neo maximum 4 ans de lasa izy tsy mieritreritra avy anirany kongony zany izy fa ataony ny asany nefa ao kongo a misy fokotany firy araka ny tenen'ny député teto a reo a raha misy problème rairay avy fotsiny fokotany de efa tsy vita dossier tsy vo vita amin'ny traité zay ao anatin'ny ray taona tokony décentralisena zany le fitsarana de graduena le lalàna hoe reto de lia na adalàna reto a de mba azon'ny commune na ny iny le parlement tandresantsika teto a misy solotena bahoaka any a afaka amin'ny tsara raha ny zavatra madinidinika amin'izay fotoana izay a miverina eo amin'ny olona ny confiance na ny fahatokisana lay rafy mpitsarana fa rehefa maty io confiance io fa tsy any an-kongorery io fa any antsoa izy ao misy le hoe tanin'olona efa navitana trano folo taona tanin'olona efa azony folo taona 20 taona teo a de misy milaza fa tompony a de mavita mamoaka didiny mpitsara rehefa aveo fa an'le olona milaza fa tompony ray nefa le olona nanao an'le trano aza efa 20 taona ny teo ary tany vidina tamin'ny fanjakana le izy zany hoe ny raha fipitsarana ray manontolo a no maty de manao foana amin'izay ny olo-panjakana rehetrarehetra any amin'ny bazy rehetrarehetra any vokatra izay rafitra maty zay rafim-pitsarana ny vahaolana amin'io a dia miverina eo anivon'ny fiarahamonina ny fahatokisana n'ilay fitsarana de amin'izay fotoana izay izy tsy aninona anao a fa raha mbola rafim-pitsarana io ihany mipetraka eo tany kongo fa nisy ohatran'io a tadidinao le landefasana miaramila lasan'ny rano tamin'ny tetezana ndray taona ry a de ohatran'io foana zany a tsisy fivoarana zany gasikara ka le olona tsy mahazo fanabeazana raha teo za tsy miteny marina nyle fokon'olona efa tsisy fanabeazana koa io ary le finiavana amono olona koa gasikara tsy ny miaramila rerina ambony tao fa reto olona reto koa nahazo olona de nitetetehany le finiavana amono olona mihitsy gasikara no anamelohako no gasy firy ny olona eto no maty isan'andro tonga izy mangalatra alay fotsiny any le entana rehefa tena hoe tsy maintsy angalatra nareo fa aza vonoanareo le olona aza violenareo ny zanak'olona fa biby ny filazana zany fa tsy olona tsony ka izay finiavana amono olona zay a dia mahamendrika atsika an'izao situation misy zao be loatra ny raha latsaka eto gasikara mitaraina io tany io mety hoe miteniteny foana raha miteny an'izany a fa be loatra le raha latsaka ka na any ambanivohitra io na isolé io na ny tena marina azy raha isolé izy a tokony mbola misy mamalagasy tafajanonao nefa mana-pirofo zany fa maty le fiarahamonina araka le nitenentsika teo a na any amin'ny toerana tsy misy nininina azy rava koa ny fiarahamonina mety amin'ny vilona moa fa tsy resahana ntsony a généralisé zany le cas rava ny fiarahamonina malagasy ndao averina le izy mahina zay a zay moa mahatotsika hoe citoyen responsable mantsy ao anatin'le izy a raha misy tokony ataon'ny vahoaka satria mampalahelo tokoa zany na ray alina re ahafahana mamono olona ho an'ireo olondratsy sasany a matsianao an'le tononkira ndrahoga teo moa zaka hoe enao miresaka eo io a hoe tena tsy toy izao marina ny raha mpiaramonina nisy teto taloha tena lasa sahirantsika azo fotana ve zany zavatra zany le toetsaina vahoaka ny resantsika tsika tsy any amin'ny resaka hoe izy ampitondra izy ampitany filamina fa tsika sanao miresaka eto fa misy vahoaka maro be mino fa mijery atsika amin'izao alina zao a azo vanana ve zany zany inona ny tokony ataon'ny vahoaka sa resaka fianarana ve zany fa taloha nefa tsy de tena hoe nisy raha-pampianarana loatra fa ny fiarahamonina no nitaiza sy ny salamy zany a rahafiatrano lasa zay le rafitra petraka molona nge le rafitra amin'ny tenin'ny talo hoe na mamindra tahaka ninona azy any akoho rehefa sendra safa solafaka ihany dikan'izay a le vahoaka malagasy zany mba nanam-pahendrena ihany fa nampidirina am'izay le rafitra de io rafitra io zany mahatonga anao anaonao foana izay le mahatonga an'le hoe dao ovaina le rafitra fa tsy miteny tsy mety le miteny fotsiny hoe ovainy toetsaina ka ahoana moa ny anovanao ny toetsaina ny olona zatra manao maloty eny amin'ny arabe raha tsy isiana WC-ny de anjaran'ny fanjakana no mametraka rafitra ametrahana WC isaka ny 100 metra de amin'izay fotoana izay lazain'ny olona fa adala ianao raha mbola manao maloto ivela ny WC fa raha amin'izao fotoana izao mialy eto amin'ny Real TV
mandra-patongena ataontsika hoe ny bypass tsy mahita WC public na ray aza ay za ry de davinao andehanao gasikara kerenao ne za de miova ny toetsaiko de lasa mety amiko izy ary mitondra zazakely miaraka amiko de ataovy eo koa ny ianao fa tsy mahita WC tsika iny zazakely iny mialehibe miapotika ny toetsaina iny de azakaka ianao raha mahita eo anosy be ville eo anosy be eo de eo amin'iny arabe iny trottoir iny lehilahy manao maloto rafitra zany gasikara da ovaina le rafitra tsy misy vahaolana zany hoe akoatra ny rafitra io fa ny olona tsy teanao azy no miteny hoe mbola lavitra ezaka zany da ovaina le izy de mipetraka le fanjakana mitondra fanabeazana io tsy fampianarana araka le tenenina to hoe mila fianarana ve zany no fanabeazana ny resaka zany hoe azo ny fanjakana atao no mame instruction torolalana ho an'ny mpiarabelona ka raha mandefa radiokarta ny fanjakana omeny tsirairay daholo ny taxi be sy ny taxi brosy de ozy izy hoe obligatoire ty mandeha ao anatin'ny 20 minutes iangiany ny taxi brosy miditra taxi brosy ianao de ampianarina ao anatin'ny radio hoe miarabanao ny coopérative mandray anao coopérative zao fa adio ny mandrora eny varavarakely fa adio ny manao an'izao tsy azonao atao fa manelingelina ny namanao no zao raha misy mamesy trapotin anao de mba isôry izy ohatra de miova ho azy ny fiarahamonina zay natao hoe instruction zany omen'ny fanjakana amin'ny alalan'ny média ny média natao hoe intermédiaire média moa izy teny latin de zay ny asan'ny média mampita ny afatra entre olona anankiroa de ny fanjakana mampiasa média de mampita an'iny fa amitsika am'teny zao ny fanjakana tsy mampiasa le média fa ho amin'ny intérêt politique ary ny média mitady ny intérêt financière dia olona manao émission fanentanana isa-maraina reny no mitondra kolotsaina karaha sendra olona adaly ianao isa-maraina manaraka fandarana isa-maraina amin'ny télé na manaraka amin'ny radio ohatra mampime fotsiny itondra raha ao tsy misy instruction avezavezy reny fa le olona fotsiny no miteny de miteniteny foana io izy miteny ratsy miaraka io izy mianakavy de iny ny lasa kolotsain'le olona rehefa avy eo nefa ny fanjakana ny tokony ho midepasy na mihoatra n'izay ataon'ny olona zay fa tsy média tsony zany izy am'izay fotoan'izay fa lasa mpifanerasera am'le vahoaka fotsiny ty média ty fa tsy intermédiaire fa ny média tena hoe intermédiaire no nanaovana azy zay maha-quatrième pouvoir azy mampita ny avy any amin'ny vahoaka izy makaty amin'ny fanjakana de mampita ny avy any amin'ny fanjakana izy makany amin'ny vahoaka zay ny atao hoe intermédiaire fa tsy mijery olona intermédiaire tsony média fa efa han'ny mpanao politika izy dia i mpanao politika io voiziny ao tsy média tsony izy am'izay fotoan'izay